Shalom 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 Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta tratran'ity maraina ity indray isika rehetra Amen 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 Miala tsiny indrindra aloha ny amin'ny fotoana omaly satria tsy avy amiko fa ny connexion Amen Dia hivavaka antsika alohan'ny hijoroako vavolombelona sy hizarako ny tenin'Andriamanitra amintsika ary ny hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra ô, misaotra midera mankalaza Anao izay, misaotra manome voninahitra Anao izay, satria Tompo Mpanjakanay Ianao. Manandratra Anao foana izay Ray ô isan'andro isan'andro, manandratra manome voninahitra Anao foana izay Tompo malala ô. Na dia eo ary ny sakasaka nataon'ny fahavalo, na dia eo ary ny sakasaka nataon'ilay fahavalo Satana, dia mahery izay manana anao, mahery izay miaraka aminao, mampandresy anay foana ianao. Hoy ianao, ianareo no vavolombeloko, ianareo no hanambara ahy. Ka tonga hanambara anao indray aho Jesosy ô, tonga hanome voninahitra anao indray aho Dada malala ô. Haleloia. Mifona eto anatrehanao aho Dada ô raha misy zavatra nataoko tsy araka ny sitraponao. Mifona Jesosy eo amin'ny fisaintsainana, amin'ny lela, amin'ny fo. Ibebahako eto anatrehanao. Omeo fo madio mandrakariva aho Jesosy ô. Tompo ô, diovy ny fonay, diovy ny fisainanay, diovy ny fieritreretanay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mamelà ny helokay. Misaotra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Amen amen Angataka ny Fanahy Masina antsika Fanahy Masina hitarika antsika eto Haleloia Fanahy Masina ô mitariha anay Fanahy Masina ô mitenena aminay Fanahy Masina ô midina eto ianao Fanahy Masina ô mangetaheta anao izay Fanahy Masina ô mila anao izay Fanahy Masina ô aoka ianao hanazava anay eto Aoka ianao hameno anay eto, aoka ianao hiteny aminay eto, ka izay rehetra tsy avy aminao foano, izay rehetra tsy nambolenao foano, fa aoka ianao ilay Jesosy Kristy Tompo, ianao ilay Fanahin'Andriamanitra, hameno ahy eto, hameno ahy eto ianao Fanahy Masina, midina hiteny aminay, midina hiteny aminay, midina Fanahy Masina, ny sitraponao irery ihany no tanteraka eto, misaotra Fanahy Masina. Aleloia. Amen. Amen, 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 amen. Aleloia. Hijoro vavolombelona amintsika zany, hijoroko vavolombelona zany dia ny amin'ny ah, fifadikanana fito andro izay nataoko, izay nataoko tamin'izay fotoana izay efa elaela. Dia nandritra an'io fito andro io zany aho ah, vao maina ihany no haniko ah, dia ah, zany dite na kafe. Tsy kafe fa dite, dite no sotroiko. Amen. Dite dia voamaina foana no hohaniko a, nandritra ny fito andro. Dia tsy nihinana hoe maraina sy hariva angamba nataoko tamin'izay fotoana izay a. Haleloia. Dia tonga ny fahafito andro ry havana, tonga ilay fahafito andro a, fahagagana lehibe satria za zany mivavaka. Dia za le mivavaka, nisy zavatra sahalan'ny mainty, hitantsika le ohatra zao telephone mainty be, telephone no hitako an mainty be ohatra zao le telephone, de rehefa avy eo le telephone tonga de nisy hazavana, amen, le hazavana tonga de niditra tany anatiko le hazavana, aleloia, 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 amen, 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 amen. Haleloia. Izany hoe lasa zany le aizina amin'ny fahazoako anazy an, lasa le aizina teo an esorin'ny Tompo an, de le fahazavana niditra tao anatiko. Haleloia. Amen. Nandritra ny fito andro. Fa fito andro hono zany an, dia niseho le fahagagana. Tena hitako hoe telephone ohatr'izao izy zany fa mainty zany, mainty ohatr'izao an, de avy eo tonga le fahazavana. Tonga le fahazavana, tonga de taitra zany aho satria le hitanao hoe ianao ianao mikipy zany a nefa misy fahazavana tampoka de taitra anao amin'io fotoana io, haleloia! Ka mampahery antsika zany satria tsika zao hiditra fifadikanana fito andro a, hiditra fifadikandro fifadikanana fito andro tsika ny dix huit dia ianao mety. Ahita ny voninahitr'Andriamanitra satria mivavaka ho an'ny tenanao ianao sady hivavaka ho an'ny hafa dia ilay fifonana haintsika ho an'i Madagasikara. Haleloia, amen amen. Dia izay izany ny fijorovombela hoe fampaherezako antsika tsirairay avy. Amen. Amen. Mijoroa tsara ry havana fa tia antsika foana ny Tompo. Mijoroa tsara ry havana fa eo amintsika foana ny Tompo ary maneho zava-mahagaga amin'ny fiainantsika. Maneho zava-mahagaga amin'ny fiainantsika Izy. Haleloia. Hiraintsika ity hira ity an, araka ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Asan'Apôstôly aloha vakintsika. Asan'Apôstôly toko voalohany an. Andininy fahavalo, Amin'ny anaran'i Jesosy, fa hahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina, fa hahazo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'i Jodia sy Samaria ary hatramin'ny faran'ny tany. Amen, amen, amen. Ho vavolombelon'i Jesosy tsika, manomboka eo Jerosalema, manomboka amin'ny toerana misy antsika, hatrany Jodia, Samaria ka hatrany amin'ny faran'ny tany. Iza no vavolombelon'i Jesosy ato? Iza no irahin'i Jesosy ato? Izaho sy ianao ry havana. Haleloia. Hanambara ny hatsaran'i Jesosy. Hanambara fa tsara Jesosy tsika. Amen. Aleloia. Arahantsika ny hira dia mihira tsika. Haleloia. Ianareo isika no vavolombelon'i Jesosy. Amen. Ianao no ataon'i Jesosy vavolombelona ho an'ny firenenao, ho an'ny manodidina anao. Aleloia. Aleloia. Vavolombelon'i Jesosy isika. Vavolombelon'i Jesosy tsika. Amen, amen, amen. Mahereza hatrany tompoko a. Mahereza ao amin'ny asan'ny Tompo a. Ary ihany koa aza adino ny fotoanantsika rahariva ny alim-bavaka izay arahantsika eto. Amen. Haleloia. Manomboka amin'ny 11 ora alina. Amen. Dia miomàna anao hoe andeha hanatrika alim-bavaka aho, andeha hivavaka aho. Amen. Hisy fanafahana ataon'ny Tompo aminao ihany koa anatin'izany. Azo hery ianao. Amen. Hafa mihitsy ianao ilay feno vavaka. Hafa olona tia vavaka zany. Hafa mihitsy zany vehivavy tia vavaka zany. Hafa mihitsy lehilahy tia vavaka zany. Vao maheno vavaka ianao dia faly. Mangotrakotraka ny fonao hoe te hiaraka hivavaka. Amen. Dia tahin'i Jesosy daholo tompoko.